Kingam-panahy nampitondrano lohateny hoe kozy voretra. Kozy voretra miparitaka, teny ratsy misahotaka, misy efa izay efa tena mampibitaka. Fiainana koa ty dia toy ny feno fotaka, saina maloto izay mampipatitaka, ary ny ankamaroany no efa voafitaka. Ka izay rehetra mampangitikitika dia mivadika zavatra hafa sy misolitika, ary koa tena mampangitakitaka. Tena mahasorena be ny resaka eto, ny fiainam-betaveta toa mbola tsy foana hatreto. Mba olona manan-tsaina ihany sy tena misy betro, fa dia manao resaka maloto ka tena tsy reveko. Voretra be ny kozy rehetra izay miainga, ao anatiny moa dia tena feno laingalainga. Ka ny azo atao dia aleo tena mamadika bainga, fa tsy hitakosina amin'ny ohatr'izany fa tena ratsy loatra ty ny ainga. Resaka mahasosotra sy tena tsy mamely, ka ny ainga izay miseho rehetra dia ahitana bordely. Ary mila latsaka ao ambany mihitsy ny filinan'ireo makorely, fa raha ny resaka kozy voretra ty dia tena tsy misy ilaina azy velively. Nosoratany izaho Patrick, na hoe Kinga Black. Kingam-panahy nampitondrano lohateny hoe tontosaina. Tontosaiko amin'ny atsaka sy andavany ny ao an'eritreritrako, raha toa ka izay ny faniriako. Ka ezako ny anatontosa azy tanteraka mba tsy hampisy ny fijaliako. Fanatontosana amin'ny ainga milamina no tena mety, nefa mba atao asa matotra. Koa tsy dia mila taitaitra rehefa manao izany, ary tsisy tokony hampatahotra. Tontosaina daholo izay zavatra tsara ao an'eritreritra ao, fa raha tanteraka avokoa izany rehetra izany dia tsara atao fanao. Mahaiza manatanteraka izay voalaza n'eritreritra raha toa ka ilaina, ary ao am-pilaminana fotsiny ny tena votoatiny, fa tsy hoe deraderaina. Ny fanatanterana ny tiana ho tontosaina dia tena ilaina, nefa mba mahaiza mamisavisa, ary koa tsy dia atao mihatra manaina. Mikasika ny tontolo iainana, tontosao ny fanadiovana amin'ireo izay hita fa maloto. Tsy mila miandry fiomanana satria tsy misy mafy tsy laitra ny zoto. Fa havononana tanteraka no ilaina ao anatin'ny fanatontosaina. Koa rehefa mavitrika izay ne dia tsy mba miandry fitsapana. Ny soafianatra rehetra dia ilaina mba aparitaka sy zarazaraina. Ohatra izany izao dia anisan'ny zavatsoa koa mba miangavy antsika rehetra mba ho tontosaina. Mpanoratra izaho Kinga Black, na hoe izaho Patrick.
Kingam-panahy na mpitondra lohateny hoe biby aomby. Biby manampy eo amin'ny fiainana ny aomby, nefa raha ny asany dia ohatrany hoe biby voasazy. Ary tena tsy very tokoa ny rehetra eny aminy rehefa raikitra ny famonoana sy ny fihinanana azy. Raha ireny taolany ireny dia afaka vadika sy hanaovana fanafody, ka na inona ny taova sy momba azy teo tsy voateny dia tena tsy mba misy very mody. Fa ny biby aomby aloha dia be andraikitra sy betsaka asa. Koa mba mila atao tsara fana izy ireny fa hita taratra fa tena mahatinasa. Ny asa vitan'omby iray andro mety ho vitanao iray volana, nefa mandra-pahavitanao an'izany angamba dia mety efa ho toratorana. Ka noho izany ho antsika izay mampiasa azy ireny, anjaranao ny mamantatra fa tsy ampiasaina fahatany satria izy ireo dia tsy mahay miteny. Aza hadinoina koa ny mampakaina azy fa aza miandry efa miozongozona. Fa tiantoka tokoa ny anareo izay miompy azy raha toa ka sendra maty, ka noho izany aza mba atao toy ny asa an-terivozona. Ataovy ara-pahasalamana ny sakafony ary atao amin'ilay tena mampatanjaka. Fa hiasa ao anareo hatrany ane izy ireo, fa na isika aza dia matsiaro fa tena sambatra. Izay zany ny mikazikazy ity, fa tsy hoe toy ny gisa io ka hoe omena ampongy. Koa manasantsika mba hiompy amin'izay tiany ompiana, nefa azadino fa anisan'ny tena manavotra mihitsy raha ny fiompiana ny biby aomby. Mpanoratra izaho, Patrick. Kingam-panahy na mpitondra ny lohateny hoe mijoroa. Mijoroa hatrany fa ianao no tena mahavita azy. Aza manaiky mihitsy sy aza atao vazivazy. Na lehilahy ianao na vehivavy dia ilaina foana ny fijoroana, koa aza mba manao tara fiavy. Misehoa sy mijoroa fa ianao olona ilaina. Ka ho an'izay mikasa te hanambany dia voatery miala maina. Tsy fisehoana loatra koa nefa no ahatonga anao ho asandratra, fa ny fahaizana miaina ao anatin'ny fijoroana ka tsy maintsy ho hitan'ilay any an-danitra. Mahaiza koa ny mijoro ka tsy ho torotoro. Tsy ilaina ny fiemborana fa mandroso ihany ohatra ny ranony alaotra mangoro. Na misy andro izay tena mahaketraka dia aza mba manaiky ho reraka. Ambonio hatrany ny amin'ny lafiny rehetra, sy mila atao tsara joro ary koa dia hetsetra. Sedra maro sy tena ho tampoka ny tranga mety hiseho. Ataovy mafy sy tsara fototra ny fijoroana ry zareo. Ao koa ny fanazongonzonana mahatsiravina izay mety ho ataon'olona. Nefa rehefa rosinao sy ampiarinao hatrany ilay fijoroana dia tsisy tokony atahorana satria ianao no anisan'ilay olona tena efa vonona. Nosoratany izaho, Patrick, na hoe izaho, Kinga Black. Fijoroana, mijoroa. Kingam-panahy na mpitondra ny lohateny hoe anniversaire. Arahabaina ianareo
fa mbola natrahatra ny andro tsingerin-taona anio. Ka isaory hatrany ilay Andriamanitra fa izy daholo anie no nahatonga an'izy io. Mifalia ka manaova izay danikibo fa tsy misalasala. Fa fetinareo tokoa androany ka manomboka hiaraha mahalala. Aza dia manao mamy loatra nefa fa tsy tsara koa ny hoe KO. Nefa mba atao am-pilaminana ihany ary koa tsy dia atao trop. Mila mailo mandrakariva koa nefa rehefa mankalaza ny anniversaire, satria efa fantatsika loatra fa tsy mba ilaozan'ireo mpankahaly izay na koa hoe adversaire. Fetinareo tokoa ho androany koa mba mahaiza ny mifaly. Indray mandeha isan-taona izany koa aza tao ambanimbany. Fankalazana tanteraka ny any tsirairay rehefa tonga ny anjarany. Ary tena joyeux anniversaire ny filazan'izay, indrindra rehefa migadona ilay andro hitongavany. Koa dia mankasitraka, mankatelina sy manaova fety sambatra amin'ny fankalazana n'ilay andro nahaterahana sy tena mahafinaritra. Tonga tokoa ny fitsingerenana nahaterahanareo androany ary tena zato isan-jato. Ka dia mitombo iray moa izay ilay taona. Noho izany hisy fiovana koa ny toe-batana rehefa atoato. Ka hoy aho hoe arabaina ianareo fa nitsingerina androany ilay andro nahaterahanareo. Ka hoy aho manao hoe arabaina ho ianareo fa nitsingerina androany tokoa ilay andro nahaterahanareo. Ary ho lava andro iainana hatrany anie isika sy aheno ny tsirony fa tsy mbola ho tapitra hatreo. Izy io dia misy hatrany isan'andro ary miaraka amin'ny lera. Koa dia samia miandry ny azy daholo izany fa rehefa tonga ny anjaranao dia mafaly anay hatrany ny miteny hoe bon anniversaire. Nosoratany izaho Patrick na hoe Black. Kingam-panahy nampitondra ny lohateny hoe fahasembanana. Misy ary tena maro ireo izay sembana. Hita amin'izay ihany ireo manan-tsaina kanefa ao koa ny tena vendrana. Ny fahasembanana dia misy voajanahary kanefa misy koa ny vokatry ny natao. Koa misy amin'io no tena hita miharihary nefa akory tia mba atao. Mampalahelo aloha raha resaka hoe fahasembanana. Ny an'ny sasany moa dia ahilikilika mihitsy ka mila tsy ho asiana fihavanana. Mahereza ho antsika rehetra izay ao anatin'ny fahasembanana sy ireo izay mahatsiaro tena fahasembana, fa ny Andriamanitra aloha dia mandray antsika foana an-tanana. Ao ireo sembana ara-tsaina, mba mivavaha azy ireo isika izay mahatsiaro tena fa manan-tsaina.
Misy koa ny semba nara-pahitana na koa hoe jamba. Mamindrafo azy ireo koa na dia mbola misy ny fahotana ary aza mba mihambahamba. Tena misy ato koa ny sembana ara-batana. Fanamboniana ny moraly no mety amin'izy ireo ka aza mba miakanakana. Ireo tsy mahay miteny dia tsy mba voatanisa na hoe ireo moana. Sembana avokoa ny filazan'izany rehetra izany koa mba mivavaha azy ireo foana sy mba mangala fotoana. Maro tsy voatanisa ny mikasika ny fahasembanana fa tsy hoe hafenina. Fa ny tena tsara dia aza mba ahilikilika izy ireny, ohatra koa ireo marenina, satria ireo rehetra ireo dia tsy inona fa mitovy amintsika ihany, izay samy olombelona. Nosoratany izaho Patrick, na hoe Kinga Black. Kingam-panahy, nampitondrano lohateny hoe fanatanjahantena. Ilaina ny fanatanjahantena fa tena mahasalama. Fahatanorana lalandava no azo fa tsy fijabana. Salama saina sy tomady, feno tanjaka sery ka afaka miatrika ny ady. Fa vitriana mahery vaika, manatsara ny toe-tsaina mba tsy hafaika. Risy-po tsy misy ohatr'izany eo amin'ny fiainana ety an-tany. Mahaiza mampatanjaka ny vatana, ny saina dia manaraka eo ihany mba tsy hakanakana. Azahoana bika sy hatsarana raha ny fanatanjahantena atao mahazo vahana. Ny hoditra malandilandy sy malama, vokatra ny fanatanjahantena ka mila saro-bahana. Aza miala amin'io fanatanjahantena io ry zalahy, fa io koa no mba anisany tena izy raha ny fitaizana ara-panahy. Izahay moa dia efa atao raha mikoriana izy io, satria noho ny fanatanjahantena no mahatonga anay ohatr'izao tadidio. Koa aza misalasala ny manaraka ny ataony hafa, raha toa ka azahoana tombotsoa ka aza mba mihafahafa. Anjaran'ny tsirairay no misafidy amin'izay mety aminy, satria misy karazany ny fanatanjahantena ka ataovy amin'ilay azahoana fafina. Nefa na dia misy azy izany rehetra izany, tsy atao loatra ny mamono tena, fa raha ny fitosahany dia misy hatrany ekena fa na dia tena tsara aza sy misy aza ny karazana fanatanjahantena. Mpanoratra izaho Patrick, na hoe Kinga Black. Kingam-panahy, nampitondroany lohateny hoe fiainana. Tsikitsiky sy tomany
no zava-misy eto an-tany, fa ny fetra mbola any ho any, koa samy miandry ny fiafarany. Mahaiza mankafy hatrany, ny fo mazaka no takena amin'izany. Nefa aza mba mandrora miatsilany, ary mba mahaiza ny miaina ihany. Rehefa miaina dia mila mahazaka, ary mieza mba ho latsapaka. Nefa aza dia miseho ho tompon-daka, satria tsy dia tsara loatra ny manjakazaka. Fa tsy tsika indray no miseho ho mahay maka, fa i Jesosy ihany no tena mahazaka sy mahavoafakafaka. Aza manao fiainana manala baraka sy miambena tsara trany mba tsy ho voadaka. Fiatrenan'ny fiainana no banjinina, fa ny tsara no mila roso ary mila tao fandiniana. Mety hisy sedra miseho sy izay mety handaginina, na amin'ny toetrandro tsara io na koa ao anatin'ny andro ririnina. Raha mbola miaina izay dia ataovy mety ny filinina, ka ao anatin'ny fiainana avokoa no mijery angasy misterbinina. Koa mahaiza miatrike fa aza mba mipiripirina, nefa tsy dia tsara loatra ny manelingelina rehefa sendra ny tambazotra izay efa en ligne. Mpanoratra izaho Kinga Black, na hoe izaho Patrick. Kingam-panahy nampitondrano lohateny hoe filierako, ny filierako. Aoka isika mba tsy hifanakiana amin'ny filiera izay ananany. Ny filieranao mety tsy ho filierako, ary ny filierako tsy ho zakanao ka ho ambarako anao hatramin'ny farany. Rehefa ny anao izay dia ny anao any, koa assurevo tsara hatramin'ny farany fa aza mitsikerany an'olona be fahatany. Inona kay no mahatonga anao mitsikosiko sy manaratsy ny fileran'olona? Noho ny tsy fahazakanao azy ve sa resaka fialonana? Elao avy hatrany ny toe-tsaina ohatr'izany, ary aza mba atao aty. Fa mikisah moramora fotsiny rehefa tsy mahazaka, satria ny toe-tsaina sy ny fileranay dia efa filozofia. Indrindra moa ny fisainanareo mbola ohatr'izany, dia vao maika mampitombo sy mampihetsika ny filozofia personnelako hatrany. Koa avelao samy andeha amin'izay manavanana azy ny tsirairay. Fa ny tena tsara indrindra dia misy adapteva fotsiny, raha toa nefa sendra samy hafa ny sentiment eo anatrehan'izay. Matoa izy io nampisihana dia tena misy ny ilaina azy ato amiko. Ary ny anareo matoa nolalininareo dia misy koa ny antony. Fa raha ny ahy aloha dia ampiariko foana satria tiako loatra ny filierako. Filierako.
Mpanoratra izaho Kinga Black, na hoe izaho Patrick. Kingam-panahy nampitondrano no teny hoe fitiavana masiaka. Izany ka fitiavana ahitana fahendrena tira namana. Masiaka loatra ny fitiavako, mila tsy hisy hanampaharoa, ary tsy mba ho atakaliko ny fity izay misy aminay roa. Ny fitiavana masiaka no manamafy ny fiarahantsika, ary koa dia mahery sy mafana feno hery. Tsy mila siana teritery, fa ny onjam-piakarany tsy mba ahitana mistery. Ka tsy ho foana zany velively, raha fieverako azy samy rery. Manan-kery sy manan-danja rehefa masiaka ny fity. Indraindray tady tsy ho voalanja, indrindra rehefa ao anatiny mankafy. Ka tsy maintsy ho amafisina ny firosoana ao anatiny, na ho an'ireo izay kizitina kanefa dia manao faratampony. Satria ao anatin'izy ity tsy dia mila tatasiaka, fa ny resaka fity ilaina ny milantolanto, indrindra fa raha ny fitiavana masika. Mpanoratra izaho Patrick, na hoe Kinga Black. Fitiavana masika.